Zazarano, nosoratan'i Faniry Ezekiel. Ireo namelona ny tantara. Lalatiana, Justin, Hanitra, Rivolala ary Aben. Nandray feo sy nanatontosa. Jean Dédé Andriamanantena. Hay ve efa tonga ialahy e? Ie, somary efa elaela kely ihany aho no tonga fa natory lah dia tsy nikotabaiko ka. Za zany anie somary ohatran'ny mararirary zany ny kibo ka. Naleoko mihitsy natory kely mihitsy aloha ka. Fa firy volana tokoa moa izany ianao ity no tokony ho teraka ry Mira? Afaka 2 volana eo letsy e. Fa nahazo congé ihany ve aloha ianao e? Za mantsy efa somary reradreraka ihany efa mila miova rivotra kely mihitsy e. Nahazo aho ka. Aleo tsika any Vohidolo tanindrazanareo any no hiandry ity vahiny kelintsika ity e. Sa. Marina mihitsy izany e. Aleo mihitsy any ny aleha. Sady malahelo an-dry dada sy neny mihitsy aho izany ko. Aiza ve ka tamin'ny vodiondrintsika anie ny tany farany e. Ny soratra sy ny mariazy efa taty Iarivo daholo no natao. Ie, mety izay. Sady za koa anie tena reraka niasa mihitsy e. Mila mba miova rivotra kely koa e. Fa aleo tsy miandry ela fa omanina ny entana dia rahampitso maraina ihany dia manaiky. Eny ary e. Misy azy indray izao ny fihinanana mangahazo sy vomanga rehefa tonga any a. Sss, ny ahy tsy any mihitsy fa le manjono no tena ankafiziko. Hum, kosa ko. Fa dia tena tsisy afa-tsy io anana io ve ny laoka ry Louise a? Aiza ka dia io foana, tena ho maitso hatramin'ny. Ee, rehefa tsy hihinana re ianao dia avelao e! Io no misy ao. Hum. Fa tena malahelo an'i Mikala tokako iny aho aloha Louise a. Hum. Ndeha ry anona mba hiakatra kely any aloha hamangy azy a. Sady mba miova laoka kely koa amin'izay ka. Ny anao kosa dia efa fitiavan-tena no betsaka ka. Aiza koa nefa no hahita saran-dalana andehanana amin'izany? Hum, koa amidy aloha ity anamavo ramatoa ity a. Ampy saran-dalana mankany re, dia niverina mba hitoha amin'ny tanjona ko. Aiza mitapitapy kely kosa a! Akoho vao mandatsa-tokana ve dia tadiavinao amidy indray? Tsy raikitra kosa izany Raymond a! Hum, soloina indray ry anona rehefa tonga aho. Za anie sady mba hangata-bola kely ihany koa mba ho vatsitsika izany e. Sady mba deba koa anie ry kala Miory iny ry anona any Antananarivo any e. Hum. Tsy very maina mihitsy anie ny nampiakarantsika an'ireny zaza ireny ihany e. Na dia hoe hitady vady fotsiny aza. Izay indray anie no. Nahazo vady tena ao tsara kala. Tonga amin'ilay hoe sady bogosy anie no be sosy e. Sa ahoana ry Louis? Enao koa izany e. Marina aloha izany e. Reharehantsika mihitsy aloha kala tokana iny e. Tsy mba tahaka ny an-dry Docteur Rageorges Rabe atsy andrefan-tanàna atsy. Be tsy androfana fotsiny. Aiza ve ka 7 vavy be izao, sady tsisy mianatra no mbola bandy nofa be ihany no nalaina ho vady, esy aho e! Aza mba manao an'izany ry Louise a! Boribory ihany anie ity tany ity e! Hoy ianao? Tsy hay izay mbola ho fivadihany fa. Lany teo ihany koa anie ry Anna ilay vary boletaka be sy ravim-bomanga e! Ety e! Oadray! Maninona? Ohatran'ny misy klaxon tokoa e! Mba jereo kely hoe e! Oay lety e! Tena tomobilin'ny tany aloha ramatoa ty a! An? Tena ny zanako ireo e! Oay! Mba ianao ramatoa aloha hitsenako azy e! Ianao koa rainy, marina hoe? Izany ko! Ah oui, ary tena saro-pisainana tokoa kala ratsy io marina. Ie. ny torimaso ry izy roa kely a! Nilamina tsara ry Neny e. Ny ora no toa nikofokofoka fotsiny taoko. Fa nikofokofoka ahoana fotsiny ry Miora? Sa tsy zatra ny kidoro aty intsony fa zatra ny kidoro éponge any aminareo any? Humm, tsy izany mihitsy ry Neny fa ohatran'ny nahatahotra izany aho ay! Tsy haiko mihitsy hoe naninona. Tena nahatahotra anie izany e! Reraka loatra koa angamba ianao ka. Izany tokoa angamba ka. Ary aiza hoa dada e? Mbola matory ao ambadika ao izy e. Izany ve? Mba be torimaso koa izy izany ka. Ô lesy ry leanaka. Ahoana izay ry dada? Ndao tsika sy ialahy mba hivoaboaka any ivelany ihany aloha. Dia hanao inona any nefa ka? Mba mijerijery tanàna letsy a! Fantatro anie ny hafetsen-dratsinao rainy e! Inona hoe ry neny? Zany hoa! Aa, za koa hanaraka anareo an! Aleo reny handeha any e! Ndao isika mianaka hijanona aty any. Tandremo sao hampisotroinao tafahoatra any ry Tanjona a! Eny re ry mama, tsy adala amin'izay atao aho e! Lasa izay ary aloha e! Aleo andeha any mihitsy moa ry Neny fa tsisy resahantsika mianaka ka. Ka milamina tsara ve ny fiainanareo any Arivo any ry Miora? Milamina aloha hatreto ry Neny a. Hatreto aloha tsy hitako izay mahory e. Tanjona koa anie tsy karazan'ireny bandy maditra ireny e. Tena nahazo mihitsy aloha ndry nahazo azy iny a. Tsy mahalala ve Neny e? Tadidin'i Neny ve ilay teniko taloha ireny e? Ilay hoe tsy maintsy fetsifetsy dia afaka isika, mila miaritra kely fotsiny dia izay. Tena miaiky an-dry mihitsy aho aloha e. Henjana anie ireny lalana nolalovan-dry ireny e. Izao ndry tonga amin'ilay izy, efa saika nihatra aman'aina mihitsy. Aza tamberina amiko intsony aloha izany ry Neny a! Hum, dia efa miteny an'i Neny aho izay, aleo hivalany ny lasa sy ny forongony. Tsy te hamerina an'ireny an-tsaina intsony aho aloha e! Izay dia efa lazaiko an'i Neny izay. Oadray! Fa toa tanjona ve re tsy tia miverina ity a? Fa misy inona e? Haka an'izany fitana eo anjoron-trano izany aho e! Sady anjono manko izay sopapa no hirevy kely ao an-tsisin-drano eo ko. Aiza koa ary aho izany toa ohatran'ny any anaty lavaka be. Manimpotra be koa anie ato izany e. Ary feo avy aiza koa ary izany henoko izany? Oay, zazakely mitomany. Oay, tena ireo tokoa zazakely. Anankiroa. Oay, sady mifaningotra be ny tati-potrany. Mitomany mafy be ry zareo. Io fa mikisaka manatona ahy. Oay, loza ity. Aotra mivotirika be tampoka teo ange ny masony e. Lozina re ity ry lanitra o. Lasa mampatahotra be ny tarehiny. Lava hoho be, loza, ah, ah, loza ity, angatra, oay, vonjeo, vonjeo e, vonjeo e! Eh, eh, Miora, Miora, misy inona no mikikika be ohatr'izany ianao e? Oay, tena nanofy aho marina. Nanofy ratsy be ary tanjona. Marina e, ampireheto haingana aloha io jiro io. Ao ary fa aloha ampirehetiko malakilaky. Aza vonoina intsony a, aleo hirehitra amin'izao eo fa tena loza izany nofiko izany marina. Dia izay hoa ny zava-misy e! Tena nanonofy aho hoa alina ry dada sy neny, loza anie izany e! Tena mba mahagaga koa nge retsy izany tena marina a! Sao kosa ary dia mba nanitsaka tany fahatany nareo reto e? Zay kosa aloha a! Sao dia zany? Hum, ohatran'ity efitrano ity mihitsy misy zavatra hafahafa ka. Aleo izay any ambony any ny hatory ka. Marina mafy aho raha mba tafatory ato ambany ato. Tsy maninona e, tsy maninona akia. Eny fa marina ihany aloha ny hoe efa nipetraka ela ity efitrano ity dia natao handraisam-bahiny fotsiny fa zahay mivady dia tany ambony foana hatramin'izay. Nefa mahagaga ihany aloha izay hoe izay vahiny natory an! Ohatran'ny toa tsisy naninona koa. Alina indray ity ny andro marina. Tena tsy te hanakipy maso mihitsy aho ka mahatahotra sao dia hanonofy ratsy eto indray. Tanjona koa ity efa dia resy tory be sahady. Aiza koa ary ity toerana ity izany? Toa tangazana tsisy n'inon'inona. Aleo hiverina hody ka. Oay! Aiza koa ary izany zazakely mitomany izany e? Ohatran'ny tsy nahatety nefa tsy tazako mihitsy. Ty ary tany ngazana be tsisy n'inon'inona ko. Toa etsy aloha etsy koa nefa ilay feo no henoko. Oay! Mivadika manjavozavo be koa izany andro izany. Io tokoa eny. Misy lavaka be sady toa avy eo mihitsy ilay feon-jazakely mitomany teo. Mety latsaka ao angamba. Aleo etsy rihana. Oay! Tenareo tokoa! Zazakely anankiroa mianika an'ilay lavaka, nefa toa mianjera foana izany isaky ny tafianika ambonimbony. Mbola miara-mifatotra amin'ny tadim-potrany. Mampalahelo izany. Aleo hidinana any rangahy dia avotana tsirairay a. Nefa toa lalina be anie izany lavaka izany e. Oay! Misy manosika ah! Vonjeo! Ah! Inona izato mampiogaoga anao ry Tanjona? Tsy hatoriana mihitsy. Nanonofy ve ianao e? Ah, ah. Nanonofy. Nanonofy ratsy be aho marina. Tena nofy ratsy. Ka aiza ary hono izany ny toerana tianareo hitsangantsangana raha rankizy a? Toa ohatran'ny variana mitakoritsika ato an-trano ato fotsiny. Eny tokoa ary Raymond, ndao mba hoentintsika hitete tanàna any ry zareo e. Sady mba mijery ny tanindrazana koa e. Ny alo efa tapitra hitako daholo ny toerana rehetra aty e. Fa elah zao mba mila mitazatazana kely ry Tanjona a. Asa aiza re zany no mety e? Fa aiza ny toerana tian'lah ho jerena e? Manjono ihany izao no hitako hoe mandamako. Ndao hitondra tsakitsaky dia manala azy eny an-tsisin-drano eny e. Tahaka ny mety kosa aloha izany an. Eny e, tena mety mihitsy izany ry se a. Dia izay izany ko! Fa saingy izao a! Izay izany haninona fotsiny mandritra anareo manjono? Ny tavoahangy tsy raikitra izany ka! Izay mihitsy. Izao e, mitondra dômy sy karatra dia mitondra tsakitsaky dia sady manjono no mirevoko. Izay mihitsy e! Mitondrà mafana mihitsy ry Tanjona, izay no tena marina, dia ze trondro azo avy ao anaty rano an! Tonga dia tsaka. Tonga dia atao tsaka. Izay indray ilay lohataoka be ity e! Eiish! Lozanareo miresaka io. Andao andefa atoandro ny andro. Toa tsy hita akory izay trondro azonareo teo. Aiza koa efa adiny iray ve dia vao trondro iray ihany ny azo. Za zany efa manomboka noana. Aa! Andao hody. Hody ahoana koa e? Mama anefa lasa nividy tsaky any e. Ka ela be ko. Sy ndao rangahy hody hahandro hanina, noana be aho. Ndry irery no hody any zany ko. Andraso kely aloha fa efa ho avy anie zay mamy e. Dia ahoana izany? Hum, aleo letsy izy handeha any rehefa te handeha any e. Ka ny atahorako anie ho fanina ao am-patana miaraka amin'io kibo anao ao fotsiny ianao e. Handeha aho a, noana a. Za tsy andron'ny trondronareo io. Miora, tena be kirina anie ianao izany. Ohatran'izay ihany letsy ny vehivavy rehefa manaizana fa za gaga loatra le tia. Fa ao aloha ampiakaro letsy ny vera. Marina izany ry papa, ao ary e. Mba ela koa nareo ramatoa Tonika arovana taiza. Hum, aiza be menomenona eo re a. Ary aiza ny ora teo? Lasa nody izy, lasa nody any. Hum. Apetraho eo koa ireny tsakitsaky ireny nentinao ireny aloha e. Dia endany ianao manaraka azy any. Ondana jereo any ny zaza iny. Mbay tany a! Ndao hiara hihinana aloha. Samy enjehan-dRamaria izao ihany ko nahoana nareo no hihinan-drery eo? Tonga eto an-tokotany ihany aty marina. Oay, inona koa izany? Toa feon-jaza mitomany. Ohatran'ny ao an-trano anie izany e. Za ve tafiditra ao an-trano ao indray ry kala mainty mpitaiza zanak'i Ravao e? Iny koa anie zaza maditra e. Humm! Nefa ny trano aza ity mihidy daholo ko. Ii, za koa ity variana eto an-tokotany eto fotsiny. Aleo rangahy vohaina mihitsy dia hita eo a. Za rahateo efa reraka. Oay! Oh lanitra ô! Loza ity marina! Toa zazakely anankiroa mbola miaraka mitati-poitra. Sady mihoson-drà be eto afovoan-trano ireto. Ngeza be ny masony. Lava be ny hohony. Oay! Mikisaka maka aty ry za. Loza! Vonjeo! Tena manakaiky anah. Mandrangitra. Oay! Vonjeo e! Vonjeo! Lany reto fa ndao amizay hody e. Toa ilaozanareo nampilomano kankana teto fotsiny ko. Ombay tany ry Louise a. Hody any ianao raha hody fa sao dia atoandro ny trondro ka. Zay vao tena ohatry ny manaiky ity zao mantsy ko. Ndana mihitsy ianao raha hody e. Zay mianaka aleo mbola haka laoka hariva mihitsy aloha. Hum. Zao e, tena andao tsika hody hiaraka am mama. Zay mihitsy ko. Tena mahavesatra be ny lohako. Toa misy zavatra manodidina ahy zany. Na le rano aza anie toa mivadika mena be zany e. Sa ahoana aloha ny fitazananareo azy io e? Tena andao hody ka, tena marina e. Ahoana hoe tanjona? Aiza milaza loza io ianao ka. Ka jereo e! Sady ity rano ity koa nge hono tsy tia vahiny izany mihitsy e! Hum, zany indray reto le minomino foana. Ndao indray ary ko. Oadray ry ry lanitra o! Fa loza inona ity e? Fa loza inona ity? Maty ary zanako. Andriamanitro. Kiala tokako. Andriamanitro o! Fa nisy inona tato e? Sady toa feno rà be ato an-trano. Tena, tena miora marina. Andriamanitro. Miora, miora. Fa inona ity rainy a? Fa naninona ianao e? Nefa anie ny vatany tsy misy dia mangana e. Fa nahoana ary? Ao aloha akaro ery ambony fandriana jerena e. Ao malaky e. Ao, ao, dia koseho aloha e. Koseho reto. Andriamanitra o. Soa ihany aloha fa mbola mitepo ny fony. Fa nisy inona ary tato e? Efa ho adiny iray ve rangahy tsy niverina ihany ny ain'ny ora? Tena tsy maintsy ho entina any hopitaly any Antananarivo izao dia izao izy ka. Loza ity marina. Hum, aza laozana mitsetsetra fotsiny eto Reine fa ndao mihitsy aloha bataina izy ho any anatin'ny fiara. Ao haingana. Ao tonga dia velomy ny fiara ry tanjona. Tena malemy daholo ny tongotro marina. Hum, haingana ramatoa fa aza be dinako ohatran'io ah. Ary toa tsy velomin'ny lahy koa moa ilay fiara ny tanjona. Tena loza fa tsy mety velona ity e! Toy ny fatina barika itony koa tsy mandrondra raha tsy maika ny tenako. Dia dia inona izany no atao e? Tena kivy aho. Tena tsy ho velona ity. Angaha tsisy hopitaly akaikikaiky azo andehanana tongotra e? Tena tsisy an'izany ety e! Ny olona aty aza anie matahotra an'izany dokotera izany daholo e! Dia ity nga ahoana? Dia raha misy marary anefa dia ahoana ka? Nga hita fa dia manatona an'ireny mpimasy ireny e? Dia inona ary no atao fa mandeha be ny fotoana e? Hum, izao no izy e. Ndao tsika aloha ho eny amin'ny tsaky Ramasimbitana. Ramasimbitana? Izy no tena mpitsabo mahay aty an-tanàna aty aloha izao hatreto. Izy izany e? Mpimasy ve izany? Ieny e! Tsy raikitra kosa izany a! Ka dia hojerena fotsiny eto izany io zanako vavy tokana io, ny zafikeliko koa. Mpitsabo tena mahay anie izany tanjona e! Tsy misy tsy sitran'izany n'inon'inona. Tsy misy tsy sitran'izany n'inon'inona. Ka aiza anefa izany e? Aiza? Hum, izy aloha lavidavitra ihany e. Tokony ho adiny efatra eo isika raha mandeha tongotra vao tonga any. Ka tsy ho faty ve ny marary mandra-pitonga any e? Mahay mitsabo à distance izany e! Vao tonga any fotsiny isika dia azo antoka fa tsy maintsy sitrana io. Izao ary e! Ny ora aloha tsy hivingidintsika intsony fa nareo no mankany dia za miandry azy eto. Eny e, izay izany. Ary ndao ary aloha ho bataina any am-pandriana indray izy ko. Ao ary e! Fa naninona re ianao ry Miora malalako e? Mba haingakaingana ianao ramatoa ty a! Vao misasaka anie izao ny lalana e! Kiboko aza izany efa mikoroka mihitsy marina mafy. Adiny roa any ho any anie vao tafavoaka amin'ity alakininina matevim-be ity ramatoa ity. Efa tena miezaka aho rangahy fa mba reraka ah! Oay leity. Fa inona izany ramatoa ity a? Tena feom-basy izany moa! Loza marina! Reny tokoa ary ianao. Tena andian-dahalo mirongony nge reto sa tany reto sady toa ohatran'ny tena mifanandrina amin'ny zandary. Ndao aloha hisitrika eto amin'ity lobolobo ity ramatoa ity a, andao. Malaky io. Tena mbola tsy miverina ihany ny ain'ny ora. Nefa tokony efa tonga any ry Papa sy Mamy e. Efa adiny efatra izay no nandehanany. Aleo andramina velomina ihany aloha ilay fiara. Raha mba velona manko io dia izao dia izao dia hoentiko miakatra ny ora. Tena nanenenako ny nankaty. Aiza moa ilay lakile amin'ny fiara teo? Ty eto ka. Aleo ovana amin'izay. Oadray! Toa ny ora. Fa ahoana koa izao e? Ny ora ty mivalapatra be eto ambony seza ity. Angaha izy tsy any an-trano? Sady mangano any te hitomany izy izany e. Nofy ary ve izao? Tanjona malalako. Oay! Ary toa nanjavona. Fa ahoana koa ary izao e? Tena tsy azoko mihitsy. Miora. Ny fiara koa tsy mety velona mihitsy. Aleo hiverenana jerena hoe miora teo, sao dia mbola ao an-trano ihany. Ah, tena mbola eo am-parafara io izy. Nefa ny vatany. Nahoana no niseho tamiko izy teo? Miora ihany ilay tao anaty fiara teo, nefa tia matory ambony farafara aty izy. Andraso hoe tsapana. Mbola mitepo ny fony. Saingy tena miadana be izy izany. Tena saika ratsy iny ramatoa, tena mba marina. Efa ho adiny roa isika tavela tato izay vao afaka ilay fifantonana teo. Ary ndao amin'izay moa mba hihazakazaka haingana sady efa naka aina teo. Ndao ary e! Faty ihany ny zanako marina fa lozina daholo re izao mitranga izao rainy a! Efa tsy hay intsony. Fa aiza ary aho izany e? Ary aiza tanjona teo? Nefa vao saika hiresaka taminy. Oay. Efa izaho ato an-trano ihany e! Ary fahagagana ve sa afaka miditra avy eny amin'ny rindrina ve izany izaho ity? Tsy azoko. Ary tsy ny vatako ve io ambony fandriana io? Dia io koa tanjona miandry ahy. Izay vao tsaroako daholo. Manofy ve aho izany e? Nefa toa tsy afaka mankeny amin'ny vatako anie izaho e. Sempotra be aho izany. Kay! Marary ny kiboko. Oay! Io koa misy lalana mazava be miakatra mankany ambony. Tena tsy zakako intsony ka. Misy fofona hafahafa be izany. Aha, aleo hiakatra amin'io tohatra be io fa tsy maninona e. Tonga ihany tsika ramatoa. Ary ndao tonga dia dodomo ny kiaka e. Ndao rangahy domo a, domo mihitsy ka. Ody ry kiaka e. Ody e. Tonga tokoa tsika rainy a. Hay tokoa moa ity ilay trano hazo mitafo bozaka ity no misy an'i kiaka e. Mampatsiahy ny fahiny sy Mioro ity toerana ity rainy a. Mba ao tsara ve no ity ramatoa ity a. Ody e. Mba voay ry kiaka e. Mandrosoa nareo mivady e! Ary ny kapanareo a, esory fa masina ny tany. Misaotra re ry kiaka ô. Ary tsy olona zoviana amiko intsony nareo. Ka ho eto ary ny olanareo e. Tsy zay izany no manana olana ka, tena tsy zay, fa ny zanakay no hanana olana ry Tsiaky a! Ah, tsy olana izany! Soraty eto amin'ity hazo kely ity amin'ny tany hoe dia tantarao ny olanareo. Ao ary soratanay e! Izao ny zava-nisy ka ilainay vahaolana aminao ry Kiaka a! Ah, tantarao ary e! Mitsingevana ety amin'ny rahona anie aho izany e. Nefa toa tsy mianjera. Dry, ary inona koa ity vorona be manatona aty? Oay, tovolahy ranjanana be marina. Nefa toa mahafatifaty anie izy izany e. Ary toa misy elatra. Oay, manatona ahy ilay izy. Hay, vinitra be izy izany, tsy mitsiky mihitsy. Aleo asiana fitsoahana haingana ka. Tena enjehiny aho marina e. Oay, ay, vonjeo. Vonjeo e! Eh! Mijanona ianao ary aza matahotra fa tsy haninona anao anie aho e. Fa iza moa ianao tompoko? Tsy dia ilainao fantarina angamba ny momba ahy e. Fa zovy moa ianao ary maninona aty ka? Mimiora ny anarako. Nahatonga aty indray. Tena tsy fantatro re. Mistery re tompoko ô. Hay, tianao fantatra ry tovovavy ny antony nahatongavanao aty? Sitraponao anie ny nakaty e. Tsy sitrapoko re. Tena tsy fantatro re. Avelao re izaho raha sitrakao e. Marina e. Tazony ary ny tanako dia manaraha ahy. Aza marina. Izany ve no izy ry mivady? Aleo hiantso ny masina ary aloha e! Masina! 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 Tongava daholo nareo ry razako rehetra ô! Andriamampandry masiaka feno! Andriamasinarivo, tongava e! Ambarao! Ambarao! Inona no anton'izao? Io ary fa tonga ny masina! Inona no ambaran'ity fitaratra reny be ity? Ay! Ay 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 loza marina! Zany ve? Misaotra e, misaotra! Ho tanterahana anie baikonareo ry razambeko a! Misaotra e! Fa ahoana ry Kaka? Eny tokoa. Loza ry izy mivady a! Fa ahoana? Zaza tsy manan-tsiny, zaza rano, zaza rano ry reto a! Aza mampitaitaina re ianao ry Kaka a! Mba ambarao e! Tadidinao moa ry Louis nahatongavanao teto? 3 taona lasa izay. Inn no anton'izao zavatra rehetra izao e? Zao vao nisy ny vokany. Andriamanitra. Hitanao? Hitanao io zavatra io dia jereo tsara. Oay marina. Tena ny vatako mihitsy io. Mitsitra be. Ary toa tanjona. Mikosoka ny tongotro. Miampy ny tanako. Fa ahoana izao e? Aza maika aloha ry tovovavy e. Mitodiha mianatsimo ianao. Fa inona ny anton'izao e? Boky mamirapiratra be. Mivadika mimotra anie izy izany e! Tena tsy miroso fa mimotra. Daty mivandravandra be. Oay! 17 septambra 2014. 6 aogositra 15. Loza ity marina. Fa ahoana e? Anao ka, manamarika anao inona io daty io? Mangovitra be aho izany. Tena tsy tadidiko mihitsy re tompoko. Tsy tadidiko e. Ay! Miverena ary mitodika amin'ilay vatanao teo dia ho fantatrao. Oay, toa mitsangana ilay vatako teo sady lasa anankiroa. Fa ahoana izao e? Sady bevoka be daholo aho. Tena misy olona manatona ny vatako io. Sady olona mampatahotra be izany. Sa mitondra zava-maranitra. Tena zava-maranitra. Toa didiny ny kiboko dia avoakany ny zanako. Ralatra ô! Tsy notrondroiny amin'ny zava-maranitra daholo. Jereo! Iny ilay zaza tao an-kiboko. Iny fa nesoriny. Esoriny koa ny voamasony. Endahiny ny hodiny. Mijaly be ilay zaza. Jereo! Jereo anie e! Mivoaka ny tsinainy. Tsy te hijery intsony aho. Loza! Loza! Tsy maintsy mijery an'io ianao e! Eo koa mba jereo ilay vatanao ankiray. Tena loza fa ataon'ilay olona tsy vanona ohatry ilay anankiray teo koa. Mijaly ilay zaza ry olona ô! Mijaly ilay zaza e! Matahotra aho ry olona. Tsy fo mangoraka intsony izao marina e! Aminao ka! Dia inona ny sazy mendrika an'io olona io? Tena mendrika ampijaliana izy. Hanasazy an'io olona io no aton-diako. Tsy izany ve? Tena mendrika ampijaliana a! Marina e! Ary tsy ananana hanitra mihitsy. Dorana velona any mihitsy tompoko mampijaly zaza. Zany a! Tena marina. Moa mba fantatrao hoe iza io olona io ka? Tena tsy haiko tompoko. Tena tsy hainao? Ie. Ianao io olona tsy mivanona io ry tovovavy a! Maninona zaho e? Ianao aho io olona tsy mivanona io. Loza marina. Toy izao ny loza niatraika tamin'ireo zanakao ireo tamin'ilay daty voalazan'ny boky volamena. Nesorinao ireo zaza ireo a! Izay zaza tsy nirinao fa vokatry ny fitondran-tena mahamenatra sy fivarotan-tena nataonao. Mifona ve tompoko? Dia nataonao ohatr'izany ilay zaza niafarany. Lasa izy marina. Hay, aza ilaozana re aho e. Lasa izy marina. Lozako, lozako marina. Efa ho adiny firy izay nandehanan-dry Papa. Mbola tsy nisy fiovana ihany ny ora. Tena loza ity. Ay, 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 aza manatona anao ianareo a! Mialà ho anareo teo! Esory ho ireo zazakely ireo! Hay, mandrangotra be! Mialà ho anareo ty tsy mila anareo aho a! Tena loza ity marina. Miora, miora. Aza manatona aty hoa! Miora. Mifona re tompoko ô! Tena midelira be Miora marina. Mifona e! Ary mety tena loza ity e! Inona no atao? Ary mety tena mahay ilay mpitsabo à distance. Mifona aho a! Matoa mba miverimberina kely ny aina. Esory hoa ireo zazakely ireo! Ary inona ary izany lazainy izany e? Aloha henoko tsara. Esory hoa ireo vonjeo e mifona e! Nanenenako ny vitako e! Zaza rano, zaza rano. Zaza rano. Aza ampijaliana aho e! Zaza rano hono. Fifandrifian-javatra ve sa misy ifandraisany tamin'ilay nofiko e? Loza! Mihinjitra be indray Miora! Torana indray marina! Loza ity! Miora! Miora! Zany tantaraiko anareo zany ny marina e! Mahery vintana be ireo zazarano kely ireo lahy nesorina tao an-kibon'ny miora ireo. Nataonareo tao anaty siny tany moa izy roalahy dia nalevinareo tao an-trano. Dia nakatonareo elaela tao ny trano. Tonga tao anefa i Miora ary Fantatry ny loholon'izy ireo lahy ireo fa namaly faty izy ary amin'izao dia loza ary mitady ireo rahalahiny an-kibon'ny miora koa izy ary hamaly faty izy roalahy kely. Dia tsy maintsy ho faty izany ilay zaza ry Kiaky? Tena loza anie izany ramatoa ity. Ka ny fanarahantsika kosa anie ry Kiaky ny hanalana an'ireo zaza ireo mba hananany miora ho avy mamiratra e! Ianao tsy milaza akory izay mety ho vokany aty aoriana. Hay ve ka ny fitahanareo aho izany e! Nolazainao ramatoa ity fa fanafody aretim-bavony no lalainareo aty kay fanafody fanalana zaza zany? Tena tsy vanona kosa nareo ka! Tena very aho zafikeliko aloha. Zavatra efa lasa re izany e! Tsisy afaka hiverenana intsony. Inona no tokony atao ry Kiako fa ho faty eo ihany anie io zanako vavy io e! Ah, zay indrindra e! Nefa tsoriko aminareo aloha Fa tsy moramora ity a! Ary kelikely ihany ny fanantenako a! Tsy ho manakivy aho fa sarotra a! Fa ahoana ry Kiaky a? Tena tsy manaiky kosa aloha raha maty ny zanako a! Henoy tsara aloha e! Zao hono tsy maintsy ataonareo! Misy rano kely a amin'ity tavoahangy ity! Mbola fotsifotsy ny lokony ity izao a! Rehefa tonga any nareo dia hosoro an'io malaky ny kibon'i Miora ary ho sitrana ka ho teraka soamantsara fa raha mivadika mainty kosa ity rehefa maty izy a! Ary tandremo fa tsy azo ahosotra intsony ity rano ity. Tsy maintsy aterina aty le fanafody raha sanatria miova mainty ko de tandremo a! Fa hita loza isika raha dikanareo zany na velona soamatsara aza nefa izy a re rehefa teraka de tsy maintsy atolotrareo atao sorona ho an'ny masina zazakely ary farany Dia tsy maintsy esorinareo ao an-trano a ireo zaza rano nalevinareo ao Antsinibe tany ireo, ary tsy maintsy aterinareo any am-baravaram-pasana alohan'ny amin'ny 12 alina. Maninona tsara hoe ry Kiaky hum? Atao sorona hoe ny zafikeliko? Tena tsy raikitra a! Ka izany no takian'ny masina e! Tsy aleo ve afoy ny zaza ray dia afaka miteraka toy izay miara afoy ny zaza sy zanaka revavy tokana ary dia amin'izay va mandeva ny fotoana ange reto manapetra e! Tsarovy a! Fa efa miady aina amin'ny fahafatesana ny zanakareo! Aza misy adino ireo hafatro teo a! Dia zato isa! Mahereza dia mahitany soa e! Aiza ihany ary izy mivady? Miory ity efa mihamangana ihany. Sady efa amin'ny 5 ora hariva izao. Loloha hisotro rano mangatsiaka vetivety ao an-dakozia ao ka. Tanjona. Tanjona. Mamelà ahy. Tsara tso-drano elah hahita olo-mendrika e. Raha tsy vitana letsy. Aza avela irery dada sy neny a. Oay. Toa feo mioro izany henoko izany. Nefa izy tsy hitako akory. Fa ahoana ary izao e? Miora! Miora! Aiza ianao izany e? Voafetra ny fotoana e. Fa inona no tsy nety nataonao no mangata-pamelana ianao e? Voafetra ny fotoana e. Tena. Voafetra ny hahafahako miresaka aminao malalako a. Anontanio Neny. Izy no mahalala ny zavatra rehetra. Aza mitana alahelo amin'i Neny koa. Velao ny tanjona. Fa inona no dikan'izao e? Manonofy ve aho? Ndeha hiantso olona aloha ka. Tsy vitako ny hijanona irery eto. Ny andro ity mihamaizina ihany. Ahoana koa ireto zaza anankiroa mivoraka tsinay ireto? Sady misakana eto am-baravarana ireto izy. Fa loza inona re ity e? Tena tsy mahanofy intsony aho ka. Andraso hijoroana kely e. Tena tsy nofy. Aleo hihodina ary dia hijery amin'ny ora aloha. Ny ora, ny vadiko marina. Tena efa miadana be ny fitepon'ny fony. Marina raha tsy indray mandeha ao anatin'ny 20 segondra sisa. Vonjeo aho Tompo ô! Vonjeo aho Tompo ô! Andriamanitra ô! Vonjeo ry ahy e! Vita ny resaka farany aminy, araho amin'izay aho izay alehako. Fa, fa ho aiza isika eto? Ary toa, manindrona be izany kiboko izany. Ay, teraka. Ay, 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 ah, ah. Laky. Tena laky mahafatifaty. Mahafatifaty koa saingy lalana samy hafa no tsy maintsy hizoranareo. Tena tsy azoko re tompoko. Izy io olona mamirapiratra be tamy io e. Manjelanjelatra be daholo ny manodidina. Ay, loza re ty e. Aka io zaza io eo an-tratrany izy hiara-tsambatra aminy e. Lasa tokoa raha ny zanako omeo ahy zanako e. Ay, aza sintominao e. Avereno ny zanako e. Omeo ahy zanako. Tsy afaka haka an'io zaza io ianao e. Efa nambarako fa lalana roa samy hafa no alehanareo. Tsy manan-tsiny anie iny zaza iny an, ka tsy afaka hiray heloka aminao mihitsy. Raha tsy namono ny zokin'ireo zaza ireo ianao an, tamin'ny fomba habe feno habibiana, dia mety afaka na niara-tsambatra aminao ihany izy. Zanako, oay! Anjely goavana be manatona antsika. Mampitahotra be! Hay! Hay! Mampitahotra be marina! Namana ihany izy io taloha fa nivadika e! Losifera no anarany. Izay fa lasa fa vita ny iraka nampanaovina ahy. Ilaozanao ary e! Miverena e! Tena marina e! Anjely mampitahotra be ity. Mainty be faran'izay mainty. Mahamay be izany tany izany. Ah! Ah! Tena nitsipa-tokana Miora. Mihetsitra be daholo ny vatany. Tena tsy mitepy intsony izany fony izany. Tena maty. Maty ny vady aman-janako. Mba inona ny misterin'izao e? Hiala sasatra ny dia nefa fahoriana no hita. Tena nananenako ny naka aty ry Miora. Miora. Aza ilaozanao ahy. Fa misy inona ato ry anaka? Misy inona? Miora. Aiza ny zanakay e? Maty e. Maty. Izao ve nareo vao tonga e? Ary tadidio fa tsy tsy manaiky an'izao aho. Maty ahoana e? Tsy manaiky an'izao aho. Maty ve Miora? Sao dia misy azo antenena fa efa nitondra fanafody anie izahay e? Tara loatra e. Tara loatra. Tsy manaiky aho. Hitanareo ity tanako ity? Loza! Voarain'ilay tanjona ilay antsy lava be. Sady lava lela sady ambanany an'i Raymond. Ao re, ao re, ao re. Vonjeo ity. Eh, aza mihetsika mahery na miseho miantso vonjeo sao ho faty alohan'ny fotoana eo ah. Aiza, tanjona. Ny tenanareo aza e. Aiza manao an'izao re ah. Ny fahoriana aza efa izao dia mbola izao ihany ve no ataonao ry tanjona? Aza be lazao eo koa e. Tanjona! Raha tsy te hanaparako ny habiko nareo dia lazao dia izao dia izao misterin'izao nahafatesam-badiko izao. Malaky nareo. Ka zay aiza anie tsy mahalala ry se e! Tsy hisy hiteny izany a! Manisa telo aho dia mitroboka any aminareo ity antsy ity rehefa tsy hilaza nareo. Isa, roa, tsy hiteny nareo? A? Tsisy fantatro e, tena tsisy fantatro. Avelao izy fa tantaraiko tanjona. Ay, tandremo ary mandainga a! Fantatro io vao mandaingandainga eo nareo. Ary tsy maintsy fantatro androany ny misterin'ireto zazarano ireto, indrindra indrindra ny nahafaty an'i Miora. Miala tsiny aminareo aho a, raha tsy mipoitra eto ny marina dia ny fatinareo no raisina eto. Mazava aminareo izany a? Tanjona, zao ary e. Voalohany a, tsisy idiran'i Raymond mihitsy izao zavatra izao. Malaky ianao mitantara azy e! Eny e, efa taona lasa izay rehefa Nalefa hianatra tany Arivo tany Miora mba hanohy ny fianarana. Tena sahirana izahay tamin'izay nefa na ny vatsy kely ho azy aza tsy misy tsy misy alefa mihitsy. Tapa-kevitra ny hampody azy ary izahay taty aoriana saingy tsy nanaiky izy. Be fikirizana loatra anie Miora e! Ary tsy ilaiko mibadabada eo fa malaky ianao e! Ieny re a! Tsy maintsy ataoko izay Hahatafita antsika hoy izy tamin'izany, na mafy aza. Nanomboka teo dia sady nianatra izy no nanao androny asa mampanofa vatana. Ary tsy ilaiko mangovitra ny molotra anao fa tantarao malaky ramatoa ty a! Tanjona, eny e. Saingy ny fomba kolaka no nanaovany an'izany. Miaraka amin'ireny lahy antitra mpanam-bola be ireny izy. Na gasy io na vazaha izany. Mba hahazoany vola bebe kokoa. Nahazo vola nampitainy ny fianarany sy ny vatsiny tokoa izy aloha e. Ary tsy mba nangataka taty aminay mivady fa nanampy anay aza izy. Ary tany koa no nahazoany nanao izay Tsy haiko ny momba an'izay e! Izay ny zava-nisy. Ah, izany no marina? Dia inona anefa ny ifandraisan'izany amin'ireo zazarano miseho ireo e? Ha? Ny tsy fantatrao dia indroa sy lafako Miora e! Bevohoka izy ary nesorinay ireo zaza ireo dia nataony ao anaty sinibe. Inona tsara? Dia nalevinay ao afovoan-trano ao. Ah, Raymond moa tenenina hoe afa-tsy azy Miora tamin'izany fotoana. Dia tany amin'io tany amin'io kiaky nandehananay io no nakanay hody hanalana an'ireo zaza ireo. Izay efa dimy volana ny halehibean'ireo zaza ireo tao an-kibon'i Miora. Nakany amin'ny kiaky indray izy. Dia nambaran'i Kiaky fa mahery lolo hono ireo zaza ireo ka izay no nahatonga an'izao rehetra izao. Nomeny an'ity rano amin'ny tavoahangy kely ity izay ka izay re ny hafany e. Tena olona tsy vanona mpamosavy ianao ry kiala alika maty a! Dia, dia, dia io mivadika mainty be io ilay rano e. Izay raha fintinina ny zava-nisy tanjona. Ah, ianao izany no tena reny tsy vanona aman'olo-bato mafana zanaka. Fanahy tanjona. Ianao izany no mendrika ho vonoina voalohany. Inona ianao? Toa natsipy ny tanjona tampoka ny ahy saika handrona ny aloha. Misaotra aho Tompo ô, misaotra Anao. Tena mifona aho tanjona, nenenenako ho vitako, tsy maninona na taperinao aza ny aiko e. Mangina eo aloha ramatoa ty fa ao tairo aty aloha ilay fanafody ahosotra ny kibon'ny ora fa mba ho ala-nenina farany ihany. Ka nanafatra ny akako herinandro tokony maty izy. Dia mbola mieritreritra hiverina indray izany nareo? Ramatoa ty ve fa tena tia mosavy e? Raha ny hatezerako no ampariko aminao eto. Tsy haiko intsony saingy. Vadiko moa ianao ko. Ao, ao omeo aty haingana iny tavoahangy iny e. Zanako vavy tokana io mila miala nenina hatramin'ny farany. Ary aleo tonga dia hosorana fa tsy andrasana ela mihitsy ka. Oadray. Zay. To, to, to mihetsiketsika sy miolakolaka be ny kibony io. Tena marina. Fa loza inona re ty? Andriamanitra ô, toa misy bibilava be mivoaka ny avy any fifohazana ko izy. Misy tongony misy sofiny lesy. Tena letsy le tany. Latsaka miaraka amin'ilay biby ao mamo. Loza ity. Loza. Ao amin'ilay misy an'ilay zavarano herina mihitsy ny zava. Loza fa io fa kery le biby le loha mamo. Ka keriny. Ndao batana haingana ao anaty fiara e. Batao malaky ny fatin'ny miora ry papa. Haingana aloha dia ao anaty fiara ny mafina. Malakilaky ianao e. Ao haingana ary. Ao haingana. Malaky ianao fa manomboka mihotsaka ny tany. Ka ao haingana hoa. Malaky koa e. Io fa manenjika antsika koa ilay biby. Malaky ianao ry papa. Ka idio malaky amin'izay ilay varavarana lesy haingana. Saika loza iny. Mbola ireo mandadilady amin'ny fiara ireo koa ilay bibilava anankiroa. Loza. Ary aleo aloha apetrako ny ora. Hoe andramina velomina indray aloha ity fiara ity. Satria toa velona indray ity nefa tamin'ny nilana azy tsy velona e. Eny tokoa. Toa vao naheno an'ilay feom-piarainana iny ihany koa anie ilay biby dia nandositra e. Ndao hiakatra sao dia izao any e, dia ho hita eo. Alevina any am-pasan-drazako angamba Miora. Vadiko foana izy na inona na inona ditrany. Tena be fitiavana loatra se e. Ny vadiko aza moa ho faty lesy fa atao ahoana? Malahelo ny zanako vavy tokana aho. Se mbola tanora, mbola manana ho avy mamiratra fa za sady tsy vadiny tsy zanaka tsy zafikely, tena very aho se. Aza matahotra fa tsy hianaranao ary dada. Afaka mipetraka any amiko ianao. Izaho kosa aloha tsy ho maintsy hamaly faty an'iny kiakiaky iny e. Izy no anton'izao fahavoazantsika rehetra izao. Tena mpamosavy velona iny. Mino aho fa ny ody ratsy no nahatonga an'ireny fisehoana mampitahotra ireny fa ny zaza tsy manan-tsiny efa sambatra any ankoatra e. Eto mora ihany le anaka. Aza mamaly faty izany fa misy todiny foana ny zavatra rehetra e. Tsara ny atao, mivaly tsara. Ratsy dia mivaly ratsy. Ny todin'aina aina e. Tsy mandatsa ny efa lavo aho fa ny herin'ny todin'ireo zazarary no anton'izao e. Matoa isika tafavoaka velona dia misy antony ao. Ny marina tsy mba maty izany ry se. Ary mbola ho avy ny fotoana hijinjan'ny kiaky ny nafafiny. Satria misy fotoanany daholo ny zava-drehetra. Eny ary ry Dada, misaotra fa marina tokoa izany. Aorian'ny fandevenana Miora dia mety hiova rivotra kely any an-tsisin-dranomasina any aloha isika mianaka. Ampitomboiko kely ny congé-ko. Dia any no ampitoniako ny rantsa-poko e. Zazarana dia penin'i Faniry Ezekiel. Ireo nanome aina ny tantara, Justin, Lalatiana, Iantra, Rivolala ary Abel. Nandray feo sy nanatontosa, Jean Dédé Andriamanantena.